Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha-25. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, 25 e, ny arotsao e, amin'ny 7 novembre. Fidiko e, fidinao e, fidintsika Ravalomanana, 25 e, ny arotsao e, amin'ny 7 novembre. Dia amboarintsika ny lalana eto Fotadrevo e! Dia apetrakintsika koa ny fandriampahalemana e! Dia asiana koa fitaovana ny fitsaboana maimaimpoana amin'izay manomboka izao a, karakaraina fitsaboana ny olona. Dia ho ampianarintsika koa ny zanatsika hanana bourg, hanana kit scolaire e! Eto tena mahay nareo. Jereo anie ireto tanora ireto e! Tena miezaka daholo. Omena blouse daholo ndray zanatsika e! Dia omena ny kit scolaire ihany koa aho e! Dia rehefa avy eo aho omena fanampiana koa ny tantsaha, ny mpamboly sy mpiompy, omena an'ilay tabira. Hetahetam-ponay izany a, hitanay ny asan'ny dadanay io ao Antsirabe, ka raha mba aty mba misy soritr'asa iasan'ny tanoranay, iasan'ny tanora lahy na ny tanora vavy, mba afaka izahay, ary tena hanohana mafy an-drainay io fa hitanay ny asany, avereno izy. Tohantsika vao dada io. Dada ihany, dada ihany a. Vao vita soa le lalana. Mba hianatsy le tsy mianatra, fizarana kitapo sy ny tariny. Eh, zay zany dada ihany. 25. Niterahan'ny Mpamonjy. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha-25.